Ratsani araba tokolazy tompivavy ianao zay mbola tsy misaraka misy TV amin'izao takariva zao eo ihany koa ny Viva Mahajanga tonga tao anatin'ny fandarana mandray vahiny manokana eto amin'ny ty télévision ity isika ilana tsilo tapanomboana dia miala tsiny sady zay no misy fikarakarana zay tsy maintsy natao fa manara teknika tsy maintsy natao mba hafanao manaraka tsaka sy andavany ity fiarahantsika amin'ity takariva ity araky ny efa nampahafantarina azy mbienimbeny tamin'ity herinandro ity dia vahiny ny efatra amin'ny rahalahy no vahintsika eto amin'ity androany ity izay iresadresaka ny mikasika ny tontolo ny atoko politika anankiray dia ny leader Fanilo ary eo ihany koa ny fijoroana olombelona amin'ny zava-nitranga nandritra ireny hetsika nisy teto amin'ny firenena ny taona 2020 ireny fandraiky anatin'ny toedraram-pirenena misy amin'izao fotoana izao zay rehetra izay miara-manolotra fandarana amiko eto amin'ny takariva ity Christian Andriamieri manao gazety avy eo amin'ny Viva Mahajanga ny vahintsika kosa amin'ny takariva ity dia ahitana tompoko avy ato amin'ny sisindrindrato zokony indrindra andriamatoa Razafindebe Etienne Hilaire izy mo dia efa gouverneuran'ny faritany Mahajanga eo ihany koa na ministre ny fampianarana maratonga ambony sy fikiranao scientifique azy ary manaraka azy eo kosa dia andriamatoa professeur Rabeza Fer-Antoine efa antana andraikitra ambony teto firenena koa efa masoivo efa ministre ny fampianarana maratonga ambony sy fikiranao scientifique ary efa filohan'ny université ny Mahajanga koa i professeur Rabeza Fer-Antoine manaraka azy eo ahitana ny monsieur Franky izay tanora eo nivony antoko leader Fanilo ary ijoro avolombelona itondra fijorona avolombelona mikasika nisy zavatra zay niainany tao anatin'ireny crise 2020 ireny ary amin'ny sisiny andrindra ery zay tsy zandriny akory dia i Georgico zay tanora varam-pianarana tao anatin'ny fikambanan'ny tanora varam-pianarana leader Fanilo ary misolo tena ihany koa ny bureau de coordination régionale ny eto Mahajanga izy efatra amin'ny rahalahy mianaka ireo no itapatafa amintsika tao anatin'ity fandarana manokana ity izay anasananao mpanajana sady anaraka izany hatramin'ny farany miarabanareo efatra amin'ny rahalahy mianaka aloha izay amin'ity takariva ity ankoatra ny fiarabana ny mpijery any atokantrano ao anatin'ny fotoana fampalezakevitra isika amin'izao fotoana izao fiodinana faharoa ary anisan'ny herinandro farany hiatrehana izany ity herinandro ity efa mandeha moa samy manao fampalezakevitra amin'izao fotoana izao ireo candidat roa zay ifaninana amin'izany ho toeran'ny filohan'ny repoblika malagasy izany ny antoko leader Fanilo zay tary ny filoha national eto andriamatoa professeur Rabeza Fer-Antoine dia isandreo nanambara tamin'ny fomba officialy fa dia anoana ny candidat larana fa-10 Andry Nirina Rajoelina amin'ity fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa ity ampandany ihany koa izany candidat larana fa-13 izany fantanina apetraka avy hatrany aminao amin'ny filoha national ny antoko leader Fanilo anao professeur inona no antony zay no andrasan'olona inona no antony natonga anareo isafidy ny candidat larana fa-13 misaotra tompoko ny teniko voalohany dia miarahaba ny tsirairay ny tokantrano any manaraka ity fandarana ity ary mankasitraka ihany koa ianareo mirahalahy mpanao gazety zay nanao nyfanolorana teo marina tokoa fa tsy niloha-bava mihitsy ny antoko leader Fanilo zay tarikiko nandritry ny fampelezan-kevitra tamin'ny fidirana voalohany amin'ity fifidianana président de république ity ary ankoatran'izany dia tsy nanolotra izahay antoko leader Fanilo candidat ho amin'io fifidianan'io no antony maromaro zay mbola mety hiverenantsika rehefa avy eo raha ilaina zany fa kosa nandritry ny fotoana maro nandritra ny herinandro maro volana maro dia ny famorivory zay tao amin'ny bureau national de coordination ny antoko dia antsoina hoe BNC miaraka amin'ny conseil d'orientation ka nandinika indrindrandrindra tao aorianan'ny fiodinana voalohany iny namakafaka nandalina ary nibanjana indrindrandrindra ny tantarany antoko nanomboka tamin'ny fironany tamin'ny taona 2019 ary ny tantaram-pirenena nanomboka tamin'ny taona 2019 ka dia tamin'ny fivoriana farany nataonay tao amin'ny siège national ao Andravoahangy ambony Antananarivo dia nanao fanambarana ny tenako tao mpanao gazety tao Antananarivo
fa safidy zahay anapa-kevitra zahay fa manoana ny candidat laharana fahatelo ambin'ny folo amin'ny fifidianana atao amin'ny fahasivy ambin'ny folo ny volana décembre ho avy zao. Mazava ho azy moa fa ifanambarana nataoko tany io dia mivantana indrindra fa eto tanànan'ny Mahajanga ho andreo tompon'andraikitra ao amin'ny bureau central de bureau de coordination régionaux rehetrarehetra raha Madagascar ny eto Mahajanga moa misy sotenandry zareo eto mivantana ihany koa aminareo sympathisant leader fanilo rehetrarehetra manerana ny fokotanin'ny Mahajanga manerana ny Madagascar ary indrindra ho an'olo tsotra izay manana kara-pifidianana ka dia averiko indreo mandeha fanambarana io izahay atao amin'ny toko leader fanilo dia manoana tanteraka ny candidat laharana fahatelo ambin'ny folo dia ny candidat Andrinira Rajoelina izany. Io safidy io dia vokatra ny kiondalana BDB zay nisedray ny toko leader fanilo hatramin'izay ny fironany enina amby roapolo taona lasa izay ary nienany navavolombelona azy tamin'ny sehatra maro satria nandray andraikitra foana ny toko leader fanilo tamin'ny deuxième république faraparany troisième république quatrième république tetezamita hatramin'ny gouvernement tafara teo fa mbola sitsika resaka koa iny raha ilaina rehefa avy eo ka maro ny zavatra hitanay fantatray ary tianay ho zaraina amin'ny tsirairay ampahafantariny daolo be mba tsy siny fanomezantsiny sanatriavina raha pitsy rafakarizy hoe professeur Rabezazafera fantatray ianao fa nahalala zavatra maro na fantatra zavatra maro nisy sedra zavatra isan-karazany tamin'ny tantaran'ny firenentsika tamin'ny tantaran'ny antoko ko maninona moa zay ny tsy mba ndresahanao mialoha zay lalana tokony handehananay amin'izao fifidianana faharoa zao ary indrindrandrindra ny tokony fampitandremana natao ka ialana amin'izay ity androany anazava amintsika ny antony natonga ny safidy io mba hahafahantsika rehetra miaraka mahalala miaraka mahafantatra tsara ka rehefa andatsaka ny vatotsika atsika amin'ny fahasivy ambin'ny folo ny volana décembre ho an'io candidat laharana fahatelo ambin'ny folo dia mazava tsara amintsika ny antony anaovantsika an'izany. Iaho mbola tazomika ihany président mahakasika an'izay fanazavana amin'ny raharahany antoko anatin'izay iarahantsika malala fa intelo miantaona ny fanambarana zay tsy mifanipaka fa ny fameno natao kamba natao ny antoko leader fanilo anao te fa nyteny hoe tsy nanolotra ary tsy nanohana olo ny antoko tamin'ny fiodinana voalohany nefa nisy ny sora tena ny teny hoe amin'ny anarany antoko leader fanilo ny latsahan'ny président Zamax zay efa niteny raha teo ihany koa manohana ny candidat laharana fahatelo ambin'ny folo dikan'izay hoe mbola tsy niravina ny raha tao anatiny mahakasika ny olan'ny antoko natonga an'izay hoe tsy lobava nanohana an'izay antoko zay sa nanohana ihany fa atao hoe mangingina ny soko mangina atao ihany. Raha atao fanazavana tsotra dia zao ny zavatra niseho Andriamatoa Jean-Marc Sarakotomamonjy dia nilatsaka ho candidat tamin'ny fiodinana voalohany teo natolotry ny président ny assemblée nationale fa tsy natolotry ny antoko leader fanilo izay tokana ny président dia nitenako io tokony mazava tsara mihitsy ny candidat Jean-Marc Sarakotomamonjy dia natolotry ny président ny assemblée nationale ohatrany tsotsotra filazako azy fa zao ny zavatra misy tao andamosiny tao rehefa nahazo récépissé ny antoko leader fanilo tamin'ny taondasa tamin'ny janvier dia ny ministre ny intérieur tamin'izany fotoana zany candidat ihany koa izy farany teo Andriamatoa Solonandrasana Mafaly Olivier ny récépissé dia tsy nomeny ny antoko zay tarihiko fa nomeny any Andriamatoa président ny assemblée nationale zay lezako teo président ny assemblée nationale noho ny fampirarahana na ny tsy kombakomba nisy tao amindreo olona anankiroa ireo tao anatin'ny fitondroana HVM zay ny zava-nisy hanika rehefa tonga ny filatsahana ho président de république dia nilaza Andriamatoa Jean-Marc Sarakotomamonjy fa izy ny candidat leader fanilo satria any amin'ny récépissé taorinan'izay nefany nandray fanapahan-kevitra nandray didy fitsarana zay nilaza fa ny leader fanilo dia tokana ihany ary ny président mitondra azy dia ny professeur Rabezazafera Antoine fa tsy misy récépissé aty aminay satria ny récépissé isaka ny voalohany taona nomena
zay no mahatonga an'io ohatran'ny misavoritaky io a dia hoe manao fanambarana ny ry manao fanambarana ny aty fa ho anay leader fanilo zay tariko zay tokana zany leader fanilo manontolo sarotra ihany ho anay nandoratra candidat rehefa nitolo tena ny président ny assemblée nationale laza hoe za candidat ny leader fanilo ka ny fahanginana nataonay a dia tsy hanelingelena anazy amin'izay zavatra hataony mba tsy fanomezantsiny rehefa aveo hoe saika nahazo ako totalinisa ambony dia ambony fa ny sakatsakana natao amin'ny leader fanilo avy atao anatiny ihany nanginy zahay tsy niteny no sady tsy nanolotra ka izy io iarahantsika mahita eo ny vatonazo n'Andriamatoa Jean-Marc Sarakoto Mamonjy natolotra ny assemblée nationale 0,1-0,2% ny azy samirery io zay zany ny hery ananany sy ny tanjaka ananany fa ny leader fanilo manerana ny Madagascar ny bureau de coordination régionaux rehetrarehetra dia tiamiko daholo voanivory zay a ray volana sy tapany farany zay a délégué valopolo sy folo ny tonga tao a ny famatotra zahay a fa handray anjara na ankevitra ohatr' zao amin'ity fiodenana faharoa ity zay ny antony tompoko raha izay no manodidina ny zavamisy anatiny fiampiainany ny antoko leader fanilo sy ny fanazavana amin'ny fanohanany nareo antoko leader fanilo ny kandala anapatelo ambe folo anisan'ny tokony arim-panjakana ianao tamin'ny fotoanandrony ary inisan'ny niaina tamin'ireny crise ny taona 2022 zay nilalova Madagasikara tantara mipetraka eto amin'ny firenena keo mba azonao itondrana fampafantarana ety ve ny hevitrao mikasika ny zavaniseo ary ny niainanao an'izany crise 2022 zany zavatra niainana antoko ary zay dia fa tonga sahady amin'ny fanontaniana napetraka tamin'ny voalohany napetraka reo tamin'ny voalohany teo hoe inona ny nahatonga ny safidy io dia miainga avy amin'ny le anarana hoe leader fanilo no ataoko amin'ny teny français le izy a libéralisme économique et action démocratique pour la reconstruction nationale hoe fahalalahana maneho hevitra politika fahalalahana amin'ny fiarikarena ary mametraka ny demokrasia ambony indrindra amin'ny zavatra rehetra iarahamonina amin'ny fiarahamonina mba isiny fa metrahana ifotony ny fitambaran'ny malagasy ary Madagasikara vaovao zay ny zavatra ny katsainay eny amby taona lasa zay rehefa nananga zay natoko leader fanilo inona ny seho rehefa tonga Andriamatoa Ravalomanana tamin'ny taona 2002 nonga-panjakana izy tamin'izany satria nanao autoproclamation ary naka fitaovam-piadiana miaraka amin'ny officier tao amin'ny tafika nomeny civile nandeha nanafika ny camp miaramila manderana ny Madagasikara zay miaramila nantsony hoe zanadambo mbola misy moa resaka ataontsika momba zany rehefa aveo fa zao ny zavatra nisy taty amin'ny leader fanilo hatramin'izay gouvernement nisy tamin'ny andron'ny professeur Zafelbert amiral Ratsiraka dia tao anatin'ny fitondrana foana ny leader fanilo noho ny fanana ny olom-boafidy betsaka raha ohatra ka 440 ny député en leader fanilo tamin'ny taona 450 telo amby sivifolo raha vao tonga Andriamatoa Ravalomanana tamin'ny taona 2002 dia anankiray sisany député leader fanilo ary raha nanao fifidianana tamin'ny 2006 dia tsy nisy tsony député leader fanilo ny anton'io a dia tsy mahazaka mihitsy Andriamatoa Ravalomanana hoe misy hery politika misy olona misy antoko tsy mitovy hevitra aminy ka maneho hevitra politika manazava ho an'ny be sy ny maro ka mifanohitra amin'ny ataony tsy zakatra Ravalomanana io ny ainanay zany faharoa amin'ny fiarikarena tokony malalaka zay ezahany leader fanilo hatramin'ny fironan'io dia nahafantatra tsara izahay satria ny président fondateur ny leader fanilo fantatratsika tompokola Razafy Maleo nanana orinasa be dehibe izy ka raha vao tonga teo Andriamatoa Ravalomanana dia zao ny nataony nanao izy andreny détaxation be dehibe reny anamoramora ny fiasan'ny orinasany fa namotika ny orinasany hafa ao anatin'izany ny orinasa mitarina Andriamatoa Razafy Maleo tamin'izany fotoana zany ary fantatro amin'ny maha scientifika amin'ny maha ambassadeur koa tamin'ny fotoanandro
fa tsy mahazaka mihitsy Andriamatora Valomanana ka misy orinasa mahomby eo amin'ny sehatra fiarekarena raha tsy aka ny aty amin'ny faritra atsika aty ny Aqualma zay orinasa mamelona fianakaviana betsaka amin'ny faritra atsika rehefa nahatsapa Andriamatora Valomanana fa ny sakafo hoan'ny crevette aneka dia vola be tsy tokotsofoana no lany amin'io dia nitady fomba izy mba ny orinasany ny mamatsy ny Aqualma amin'ny sakafo hoan'ny crevette zay ny piran'le hoe grower Tico sakafo hampitombo crevette ny tereny Ngara Valomanana ho vidiny société Aqualma natao nefa izy io raha crevette tokony mitombo 2 grammes isan-kerinandro dia namenan'io moa ny crevette tsy fantatro inona ny tao anatiny tao angamba ny yaourt fotsiny tao anatiny tao na vovodronono tsy fantako loatra fa dia tsy nitombo mihitsy ny crevette 2 grammes zara raha nahazo zay 2 grammes zay ny crevette'olona tao anatin'ny 2 volana io anisany nazahoany Aqualma olana goavana ka nandroany mpiasa be deaibe tamin'izany fotoana zany scientifique koa moa mahafantatra taty aoriana fa iny fanovana sakafo tao amin'ny Aqualma iny ny poiran'le aretina nahatonga ny katonany Besalampy sy nanaovana chômage be tao Mahajamba ny poiran'le aretina teny scientifique moa le izy zay ko naran'le aretina zay nitondra faisana ho androrinasa zavatra anako hoe dia zavatra fahatelo tindrin'ny tefa zava-dehibe io Andriamatora Valomanana io tsy mahatanty mihitsy raha ohatra ka misy manoloana azy olona tsy nifidy azy tsy mitovy finoana aminy ary indrindra fa tsy mitovy fiaviana aminy dia ataony zay fomba analavirana anesorana azy amin'ny andraikitrany ka misarona io ho fandriam-pahalemana ho fikatsahana ny fandriam-pahalemana indraindray ara dia zavatra kendrikendrehana atao ka io tsy mitondra mihitsy fifandraisana amin'ny samy malagasy fifankazahoana amin'ny samy malagasy ahafahana manao le reconstruction nationale ireo exemple telo niraisiko ireo dia mifanohitra tanteraka misata amin'ny asina zay ijerony atoko lidera fanilo ny ainanay ireo ny arahanay tamin'ny Andriamatora Marc Valomanana tsy mitondra fahatoniana io rangaha io fa mitondra fankahalana za zo miteny zao dia ambassadeur tamin'ny fotoanany akarany teo tamin'ny taona 2002 nommé par décret ny ambassadeur nesoro ny Ngara Valomanana par arrêté ho an'ny pahalalana dia zavatra tsy mety zany tsy fanao zany antambo zany ary rehefa nasoro ny ahako par arrêté dia nitampahany karamako nanomboka tamin'ny septembre 2002 mandra-pahatongany septembre 2009 tapaka 7 taona ny karamako hatramin'izay ka hatramin'izao mbola tsy azoko karama io raha any misy andro fankahitako amin'io rangaha io efa sendra izy mandeha mivarotra ronono manao livraison ny yaourt dia mba antaniko izy hoe mba aizao aiza moa Andriamatora Marc Valomanana ny karamako zay nitapahanao tao anatin'ny 7 taona ary mbola tsy voavery ny fitondram-panjakana hatramin'izao zay ny ainako ny zavatra hafa tsy polen'izay mbola azotsika hidirana rehefa avy eo amin'ny fomba ahoana moa nanasoran'izany ambassadeur zany tany velany fa dia manendrolo izy avy aty ndany anao ambassadeur ny Allemagne tonga olo tonga ny Allemagne nyroan'ireo allemand reo enao raha ambassadeur tsy miditra ato amin'ny territoire allemand anao fa mijanona any amin'ny frontière zahay makanao any fa zay ny fomba mampanao zany fomba mampanao zany tsy anana ny candidat numéro 25 io fadio tanteraka ny manantena fa hiova izy amin'ny fanaovany erisetra manao forcing tsy maintsy zao le izy fa tsy maintsy atao koatran'izao fa zay ny tiako ny ainanay hoa zany averiko indray mandeha fa sao dia lava loatra ny anjara fitenenako ny ainanay zany amin'ny fahalalana ara politika tsisy zany aminy fahalalana ra fiarekarena ny ainanay zany tsy misy an'izany amin'ny orangaha io ny fanenjehana ny olona samy malagasy ny ilana avy aty manafika ny olona avy nataony zany ary hatramintsika miteny zao mbola tsy naheno ka mba nanatony izy anay teto Mahajanga atsika teto Mahajanga
satria teto a ny tena nisany nanana olona betsaka voaroroa tamin'ireny raharano 2002 rany a reny a natao sestany ary nampidirana amponja mbola hiteny moa ndray mandrena ataoko avikoato rehefa avy eo ny fitambarandreo rehetrarehetra reo a sy zay laizoko anareo zany ny zavatra fanao eran-tany mikasika ny ambassadeur dia tsy ao amin'ny fomba mampanao ny candidat io zay le dininy lavabe tao amin'ny bureau national de coordination ary zay natsapanay fa raha ampitahaina reo candidat anankiroa reo mety kokoa lavitra ho an'ny Madagasikara ho an'ny Malagasy ho an'ny mponina tiantsisy tany ary indrindra ho an'ny avaram-pianarana tiantsisy tany ny alany ny safidianana ny candidat laharana fa 3 any atsika ny mampanantena ny manantena miandrandra zava-baovao fa tsy amerina antsony le nitondra teo aloha ary nampahafantatra fa tsy afaka ampandroso firenena ampandroso adevitra politika ampanjaka ny demokrasia ary ampiavana samy malagasy inoko fa nahafahatsika nahafantatra atao hoe amin'ny ampahany betsaka ny fanapahan-kevitra zay noraisin'ny lidera fanilo zay fanazavana fofo nefa lalipaka ihany noentin'ny président national izay idiratsika misimisy kokoa aoriany zao fanadiadina fo zay noman'ny ekipa zao ny makasika ndray hoe ny rara rosororivo ka miapita am'izao vanim-potoana iainatsika zao rehefa veno sady ihany koa mifandraika am'izay fanomanana fanadiadina natao mikasika ny raharam-pirenena ho an'izy roa mirahalahy mianaka mifanandrana am'izao fiodinana faharoa zao ngatatsika amin'ny teknisiana vetivety zay fanadiadina zay miverina eto tsika rehefa aveo mampiditra bebe kokoa ho an'reto nasaina reto momba ny raha 2002 zay kiondalana ho an'ny vahoaka malagasy isafidianany hoaviny sy ny taranany izao vanim-potoana iainantsika izao manitsaka ny herinandro faharoa amin'ny fampelezan-kevitra amin'ny fifidianana ny filoham-pirenena fiodinana faharoa ny malagasy fanazavana ny fandaharana asa sy ny paikady hoentiny ampandrosoana ny mpiray tandrazana amin'ny lafiny rehetra no andrasan'ny vahoaka malagasy amin'ireo candidat mpifaninana ahafahany manapa-kevitra amin'izay ametrahany ny safidiny sy ny fitokisany tsy izany anefa ny zava-misy ho an'ny candidat laharana fa 520 fa fanenjehana sy fanaratsiana ny mpifaninana aminy no afafy etsy sy eroa raha itodiana ny tantara tamin'ny taona 2010 no ny jadona sy ny antsonjay nataon'ny filoha marika Ravalomanana tamin'izany no niteraka ny etsi-bahoaka tamin'ny taona 2010 izay nefara tamin'ny fanolorany miaramila ny fahefana feno hitondra ny tany sy ny firenena ho an'Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina ny an'ny marika Ravalomanana tamin'ny taona 2010 kosa dia tsy fanekena tsotra izao ny valim-pifidianana ny faninanany tamin'ny amiral Ratsiraka Didier ka nanaovana amboletra ny fiakarany tamin'ny fitondrana izay natonga ny fanaovana ny fianianana indromiataona nandritra ny fitondrany Ravalomanana natao azalambo ireo tsy mitovy firehana taminy nampidirina tao amponja ireo manamboninaitra ambony sivily sy miaramila izay sahy nanakihana ny tsy mety nataony eny fanadio ireo ny aradia taminy sy nampiakatra azy teo amin'ny fitondrana azy toa ny jeneraly Andriana Fidisoa Petra Kotiniena Jean-Marc Komba sy ny rafozany Jona Andriambololona ny arahana hita ny fametrahana ny sehampiarian'ny mpandraraha malagasy sy ny vahin'ny asa teto Madagasikara nalaza tamin'ireny ny fahavoazana izay nahazo ny 3 frères teo Andrefanambojanahary teo ihany koa ny nahafaty ny orinasa Sanka Amboanio Bonamary mpanao simenitra teto Mahajanga nanamarika ny fitondrany ihany koa ny fitotonganany ny sandam-bola malagasy izay 900 ny euro iray ka lasa 420 ariary taoriany ny fiakarany tao amin'ny fitondrana niakatra noho izany ny vidim-piaina ny tokantrano malagasy fiakaran'ny arikarena izay nisy fiatraikany teo amin'ny fahefa-mividin'ny malagasy izay vao maika ny totongana azy niniana no asarotona ny lalàna ahafahan'ny malagasy miary hanika ny vahiny sy ny malagasy manambola izay nahazo avarapatana taminy ihany no ny bantoerana ohatra tamin'ireny ny fanomezana fahazahoan-dalana anangona ireo karazana vokatra an-dranomasina nahitana io endrika fanaovana ampimamba io ihany koa ny fahazahoana tsenam-barom-panjakany na ny marché public kian-trano an-trano izay mbola hita taratra ankehitriny amin'ny fitantanany Ramatoavadiny ny tanàna n'Antananarivo amin'ny fametrahana ny Easy Park izay mitantana ny toeram-piantsoana ny fiarakodia ao Andrenivohitra
toy izany ihany koa ny fanomezana ny ampahany betsaka amin'ireo asa fanamboaran-dalana teto Madagasikara izay nomena ny orinasa Alma na ny asa lalana malagasy. Raha ireo ny santionany nampikaikaikany maro nandritra ny fitondrany ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana, nitondra tsirim-panantenany ho an'ny vahoaka malagasy kosa ny fahatongavany ny fitondrana tetezamita izay notariany ny filoha Andry Nirina Rajoelina tamin'ny taona 2024 ka hatramin'ny taona 2024 na dia teo aza ny sakatsakana ara-politika nandritra ny fiaraha-mitantana. Nisongadina tamin'izany ny famerenana ireo tany lasa ny vahiny toy ny concession Lambert izay mirefy 10 hektara tany Tamatavy, ny fampitsaharana ny tetikasa namarotana ny velaran-tany midadasika mirefy 2.3 tapitrisa hektara ao anatin'ny 770 taona izay mahakasika ny faritra maro teto Madagasikara. Teo ihany koa ny fitazomana ny tsy totongana ny sandam-bola malagasy, ny famahana ny olana ara-tsakafo tamin'ny alalan'ny tsena mora izay niojifaina tamin'ny vidiny zaka ny sarababem-bahoaka. Naverina ihany koa ny fahalalàn'ireo mpandraraha isehatra amin'ny lalam-piariana izay mety aminy. Ireo rehetra ireo no lasitra mafisy ny kandida Andry Nirina Rajoelina hoentiny anatsarana indray ny fampandrosoana eto Madagasikara oviana hita ao anatin'ny EEM ka anaovany velorano amin'ny vahoaka malagasy ao anatin'izao fampelezan-kevitra izao. Vanim-potoana anehoan'ny vahoaka malagasy ny fahamatorany ny fanapahan-kevitra isafidianany ny fampandrosoana aingana ka hiantoka ny hoavy ny taranaka sy ny firenena ny fifidianana izay atao amin'ny 9 ny volana Desambra 2024 izao. Zay ny atao hoe famitinana fofo nefa nahafahantsika nanakatra lalandalina kokoa ny zavanisy nandritra ny rosororivo ka hatramin'izao taona 2024 izao ahafahantsika mamantatra hoe iza moa ireny kandida izay hiatrika an'izay fiodinana faharoa izay no mampiditra antsika ihany koa amin'ny tapany faharoa ahafahantsika mamantatra ny zavatra ny ainany reto vahiny nasaina reto tamin'ny taona rosororivo. Eto indrindra Andriamatoa Razafindraibe Etienne Hilaire izay ministre efa fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsientifika no sady ihany koa gouvernora ny faritany Mahajanga tamin'ny taona rosororivo. Amin'izao fotoana izao ohatrany hoe mipetraka hoe ny lasa ohatrany hoe fanadino ririn-dasana ozy izy fomba fiteny boka aminay zay tsara nangatsiaka. Inona marina ny zavanisy tamin'ny taona rosororivo satria tao anatin'ny tazona andraikitra ambony teto amin'ny faritany Mahajanga nareo ny ainan'izay 2002 zay. Alohany amaliko an'izay fanontaniana zay mba manao azafady aho raha mba hitodika ampon'ny Mahajanga 40 taona tao ry nitrangany zavatra rehetra ny siriteto reny. Eto ady mitodika ampon'ny Mahajanga hanolotra fisaorana sy fankatelemana noho ny fiaraha-miasa, noho ny fanohanana, noho ny firaisan-kina tamin'ny fotoana maray vahiny. Samy nahatsapa tamin'ireny fotoana ireny fa nanana ny tanana teto miady an-trano. Fa noho ny fifanantonana sy fifanazavana dia divitra lasa lavitra le atambo ka manolotra fisaorana hoan'ireo fikambana na ara-drazana na ara-piaviana na ara-pinoana na ara-politika ary tsy adino ireo ray aman-dreny eo amin'ny ara-pivavahana ny FFKM izay niara-ny asa mafy sy fanetanana taminay tamin'ireny fotoana ireny. Fa raha tsy zany angamba zavatra hafa nisy teto amintsika teto. Zay ny amin'ny mangasitraka makateny ary magnantegna zahay no mondaza teo hoe ny lasa tsy fanadino zay ny tokony izy satria raha manadino le zavatra niseho tamin'iny fotoana iny tsika amin'izao ankatoko ny fiodinana faharoa zao asa iny zavatra iseho amin'ny tandrasantsika ity
araka ny volazanareo ihany ny gouverneurany Mahajanga ny tena anay tamin'ny taona 2000 tena marina tamin'ny taona 2010 sy 2009 tonga teto Mahajanga zay fa tamin'izany mbola président faritany tamin'ny taona 2012 no nifidianana ny gouverneur nananganana conseil provincial nametrahana ny commissaire généraux sy tamin'ny 98 no tendrena ny tenanay fa tamin'ny 2001 olona nofidina ary lany tamin'ny sambato mavesabesatra ihany satria mahery ny 7 isanjaton'ny fidy no nandany anay tamin'izany toerana zany niezaka izahay nanao ny atitsy ndraikitra maha gouverneur anay na tamin'ny maha président faritany anay ary no ny fifandraisana tsara tamin'ny mponina teto no nahafahana mba nametraka frein tamin'izay herisetra tadiavin'ny sasana mpanjakany teto izany anefa tsy sakana iny mbola natao reniny antomboan'ny krizy ny samborana anay inona ny antony asa noho izay hafaloko noho izay hafavolo tamin'ireo fandray tamin'ny olona naka fitaovam-piadina any mitovy miaramila amin'ny fomba zay tsy dia fantako loatra fa ny zavatra fantako fotsiny tamin'izaho mbola gouverneur teo tamin'ny faramparana fampihorohoroana no nahazo anay alefan'ny zareo viany amin'ny fax liste ny fitaovam-piadina azony zareo ary ny soniavina tompona ndraikitra faratampony tao amin'ny tafika zany zavatra zany tsapanay le izy fa fampihorohoroana mitsofoka amin'ny bureau anao fax nao mandeha anyrivony agnaliny angamba le liste ny fitaovanao fantatra io fa démoralisation ny zavatra kely nefa rany zay ny sambona ary za mo raha nieritreritro voninahiny miandry any zareo tao amin'ny résidence tamin'izany fotoana zany fa misy namana anankiray zay misaka tamiko hoe ino ny eritreritra ao zaho tsy andositra hiandry andry zareo eto efa tonga zareo de mikondrareo la clinty résidence ty tenteny le namako ministre anankiray suicide notonao izy raha manao an'izany ianao raha anao mijanoneo miditra avy andry zareo mbola mafampana iny tsy firindry zareo anao dia ametran'jareo basy ilanao lazainy hoe nanao résistance ka leo anao miaraka andositra aminay aloha rehefa mangatsitsika nda tolobatana anao andraikitrao zany sy tonga anay miala tao amin'ny résidence fianakaviana ny paritaka sahala amin'ny ako veribeny samy nandehandeha tany sitsitrika tany zay tany mbo mandamina tamin'ny voalohany farany tena ferme la Jeannette zay nahasamborana anay fa talohan'izay mialatsiny aho andriamatoa filoha président Dieratsiraka zay zokobeko ray aman-dreniko ary tsy mbola nivadiako hatramin'izao ka hatramin'izay indray aliny aho nantsony fa tiana ny sasakalina zay de manao nany aminareo Mahajanga za tamina sahala mitoerana rehetra ao monsieur le président enjakenjaka ihany fa miezaka mandamina de zao nataony tamiko ary ahoana mono mombanao mombanarona zany monsieur le président anao ngela zany zareo fa misabaka misabaka ahoana monsieur le président misabaka anao satria nazo milliard tamin'ny valimana taitra manko za nahina am'izay zaho angamba mety mahantra fa raha zavatra ohatran'ireny amin'ny fotoana ohatran'ireny sarotra amiko mihiditra amin'ny kiry
tahaka an'izay tsy nampiziko le fanamaria amin'ny tamin'ny président Ratsiraka de farany an'raha président raha ohatra anao milaza Etienne noho tsy fahaizanao miasa narisitsika tany Mahajanga ekiko zany j'assume fa de là à me dire nahazo 1 milliard tamin'ny Ravalomanana aho no mampisabaka le misabaka aho famaritana malalaka be zany satria lazay sasany every sasany zaho olona tsy tia herisetra ary niezaka vavolombelona zany nyponneto nandamina andagny sy ny ankilana naka MMR io naka MDR nataoko ny sy hampifandonan'ireo amin'ny fomba mahery raiky ka every sasany fa misabaka eo zao tamin'ny président Ratsiraka tamin'izany monsieur le président izy le lazako raha lazainao fa tsy fahaizako miasa na tonga an'izay ikiko fa raha za lazainareo fa nahazo 1 milliard tamin'ny Ravalomanana monsieur le président amintsika miresaka fito no zanako ary telo zafikeko raha mba nahazo même 1 centime tamin'ny Ravalomanana matesa reo zanako fito sy reo zanaky telo amintsika miteny zao de tsy hitako tsony zay argument ndesika anazy manan'izay aminy tena minitsy miteny samahatrona telo minitra angamba samy nangina teo zay miraha lany anaka les voix allô oui monsieur le président zao izy zandalahy samba ny antsoa zandalahy tamin'izany matozy igny resako taminao izy tsy noako fa rozy izy zavatra agnatako amina eny monsieur le président oxyro izy tsy ampy adivoloana sotrana monsieur le président zay miresakay miraha lahy farany alohan'izy mitsoka nankalivina ankoatran'izay ny manjary fampiaia manko ny tao agnatin'ny antoko ankoatran'izay namagna mpiara-miasa koa maro tsy azo antoko eto moa tsy fanala-baraketo amin'ny fandehany zavatra iny fa ny zavatra tiako mariny ninina zavatra nitranga-teto tamin'iny fotoana na agnatony ankolafo rehetra teto na ray aman-dreny na tanora na zokolony zany ary na ireo anabavintsika zay manao asa fivelomagna amin'ny andro rivariva ohatran'izao tratrany couvre-feu nitaraigny tany amiko tamin'izay fotoana maty zay monsieur le gouverneur tsy mahazo client mihitsy satria 9 heures fa tonga ny couvre-feu mba mangataka zay mba halavaigny kely ahimotra kely le izy mba ahafany amiaigny efa nidinigny zay ahoana zany fivelomana koa ny ataon'jareo manapakevitra am'izay ahemory amin'raiky 12 alina nahimotra ny couvre-feu zay tam'sivy ho any amin'raiky 12 alina mba ahafahany mampiasa bebe koa ny couvre-lit iny amin'ny mafinanakay ary rehefa misambory moa zahay tady amin'ny ferme Jeanette telo ifagnivaivagna avy atrany teny tomboka le misy le zalahy capitaine tovolahy zay avy avy any tsy hoe zoay le varavara fa avy atrany teny daka kiraro fogna nanokafona le varavara niditra avy agny izy za mbola matoritory ambony familiana andro firo valo sasany maraina de mitsangagno avy eo ambony tany ery ministre liana solo teo zanany kely zay ambony tany am'zay jiaby eo avy am'izay le zalahy ely capitaine io hoe monsieur le gouverneur mitodika taminazy
pardon, monsieur l'ex-gouverneur hitanao tsara le fanambanenanao ohatrazay avaniko azy hoe eny le roa fomba mpiaigna dolo zany va le fidina ny fiakarana va le fiakarana va fidina asa nentigny tariam-borovi zahay de teo manontolo ary teo le fitapitaka nainseho zay ry amin'ny salon d'honneur tamin'io nisy basy esavy 270 hita tantanàna teto na lahatra be tary amin'ny aéroport tary de nilazana zay hoe fainareo le basy maro be hita tary aiza mahitany zany zay misipika ka andao nareo ndeha hijery ery nandeha mijery tary zahay tegna marifatra le basy morona teo za hoe atao ino aby moa za tamin'ny ministre international tsy fantako raha zao aho fandeha ny fanaovana politika amin'ity tany ity tsy ho azo zareo amin'ny fanaovana politika koa fa herisetra ohatran'izao tsy miady amin'ny toetsaiko ino zavatra niseho tamin'ny vaovaony antano regny nilaza ain'zareo tamin'izay hay le gouverneur milaza tia fihavanana fitaovam-piadia marobe tratra atao ary amin'ny aéroport amborovi zany zavatra laina zany zavatra tsy hitantegna akory lazay fa zaho ny nampiditra le basy tito tena teo hariva zay niala teto le entana ambony chariot misy entako misy tsy nihidy akory entana ambony chariot andeha amin'ny le avion tuile misy manamboninahitra ambony amin'ny tafiky c'était un général il s'est permis de fouiller dans mes bagages nakatra amin'ny lakile ny tomobiliko document ahoana reto izy da oa reny document hitanareo raha tadiavinako indeso lakile ny tomobiliko amity tsy tatra tsy egatra entagn'olo mbola tsy nigadra tsy mino fa vasambotra nararo personam matoko moa le rangahiny lasa zay niala teto tonga ry ivato fikarezana dambo eo amin'ny roapolo dio amin'ny roapolo miandry anay hivoaka amin'ny avion misy le rangahy colonel zay sy commandant zay niscorté anay taty malheureusement nitsony le colonel hatramin'izao fa raha tsy le colonel zay zahay de fa asa nazo anay fa efa parezana dambo regny amin'ny bandeau mena zay mako fanaovandralaha azy anao avy zany fihizinjareo bandeau masonao daridarofanjareo amizay de niteny le colonel aza mbola mivoaka anareo zay andraso zay jery ivelany tany presque 10 minutes very zay zany da amizay ozy izy zaho izy mitariky misy commandant niaraka tamin'izay avy afara anao izy mifermer le rang avery za fogna raha nareo izy kofa lasana colonel nitariky aloha natao amizay mankory zalareo efa hitady andavitra anay todiky colonel hitan'zareo anaty écoutez les gars je vous ai dit de reculer mbola tsy nihetsy vous ne m'entendez pas? Je vous ai dit de reculer d'au moins 20 mètres. C'est là qu'on dit que tu peux nisy suisse zay nahazo anay avy teo zay sy nisy tindrina miaraka am'zana de ve garatako aminazy igny fa zahe zay zany teny suisse nataonjareo satria tsy afaka nandrafitra anay zareo naneritseritra taminay niditra agnaty tômobily zay hoentigny fiadana misy boy kely tratrany laki bordel zay io en face koatran'io todika amina agnatin'ny minibus kanon kalaky io mikalagna amin'ny tratrako io io zingahy reny any misy metsika raravako nosy de miteny le chauffeur aloha ry za moka tsy totiagna raha mitotiagna reo androany ozy de azola amina za ma tsy miteny fa ministre ndriana solo izy miaramila de ole roa ozy izy moramora anareo
anareo nge zavatra resan'olo ny heninareo anareo tsy nahita zavatra misy tany magnadiadiany antoerana aloha nareo vao magnano tofintsy ohatran'izao sady zao raha tinga amaragny afaka marainy hilamina fo anao koa retsika raha fangahita be eto raha kalikali tonga tary fiadanana amza raha fa tsoanay tirona tsapapo le fitily amin'igny fatro sofia iny mandromery iny efa mifolo aly zay tonga ty tsisy hany tsisy hotely misôtra tsika maraindraigny nisy zalahy GPD zay gendarme igny mba niantra anay reo sady misy raha ilaigny izy nandeha nividy sakafo nahitany hadio ny sotro entretemps anadio sotro izy le zalagny izy ministre de sotro ka tadiavo tany misy azy zagny le namandre lasa nagnano commission ivelany de eo za tamin'ny ministre de sotro za zalahy tsy adio ny sotro tsy ho avy za hihina iny hinana anao za hinana amin'ny tanana misasako tsara be tanana anahy fa nihina rindriko za petrako akeo zay nialagna am'le mandromery androny zahay ampidirigna Tanimora miandro sakafo antoandro zay tsy andro le sakafo misy mitagny amin'ny tribunal Tanosy tonga tary ataoko fa le ministre ampidiriny reto aloha hay le gouverneur ampidiriny reto aloha ampidiriny le gouverneur miditra za taon'ny procureur de etrano vehivavy le procureur zomage madame le procureur perpetranao de miteny le procureur hoe azafady zolo be nisy fotoagna izy niarantsika tagny Toliara kanefa moa am'izao fotoagna zao nankimina aminay fandaminana ty raha ty ka tsy maintsy tanterahanay miasanay taminazy hoe madame le procureur faites votre devoir de nagnano fanontanytenagna teo anareo ohatran'izao nareo ohatran'izao en fait formalité passage de douane foa le fanontaniagna le mandat d'arringue efa mandat de dépôt efa ao efa alohan'ny fofasonia ça n'a même pas duré 15 minutes juste aminao hoe ndahagaga anazy nytiany s'adresser tamiko hoe tu sais à peu près combien d'années tu risques de découper pour ça izy vaiavy mahasaby totoy anany contexte ohatran'izao tegna fa tsy mahasamy za tsara be so de tany magnano harcèlement koa io ologno tam'izay tagny Toliara marina tegna niaraka zay niara mpinama narary dia natao opération tary amin'ny talibe nila raha misy roa lahy zay nitadiavanjare nangatandre raha ny anahy compatible taminazy fa ndraiky lahy tsy compatible indray mbola tsara hoany vita miaratsiny izy be fa voaterapitranao an-Tanimora vita tagny tao an-Tanimora telo taona volan-draiky sy 3 andro niampy 10 andro tary fiadana iny le lazaiko hoe fiadana hoanjare fa tsy hoana ary zay ny lazaiko tamin'ny fotoagna andro tamin'ny premier ministre Belgique sy président André Rajoelina rehefa nantsonjareo mo za consulté tamin'ny isoloan'ny zanalahy tato tamin'ny 2011 tary amin'ny fianagnesy premier ministre Belgique voalohany de nandeha le resaka de hoe bon ino izy mombo rehefa vita le koresaka ino mombo poste ambatianao ao za fa nambarako le poste raha ohatra tsy azonao de ino n'importe quel ministère sauf le ministère de l'enseignement supérieur fa nagnino izy iny zagna loatra tagny izy une semaine après ngamina 5 jours après convoqué njare koa za tagny avoloha teo président Rajoelina
premier ministre Belgique izy volany teo fa tamin'ny voalohany sy premier ministre Belgique tamin'ny faharoa zay telo raha miana eo amin'izay moa président Rajoelina mijery dossier fa jerenao izy profilinao ty monsieur le gafin lehibe tena mifanaraka mihitsy amin'ny profil tadiaviny enseignement supérieur ka ho naneritreritao de za tamin'ny jereny raha lahy teo monsieur le président monsieur le premier ministre misaotra amin'ny fitiavana misaotra amin'ny fakrisia matoa anareo miantso anahy amin'ny zavatra ty fanindrony zay ao miantso da mety zavatra misy zavatra kelikely any fantatrareo momba de ho za tamin'zareo hoe monsieur le président monsieur le premier ministre zaho anisany grand responsable nosamboriny voalohany tany amin'ny province nahiboko amponja tao an-tanymora nitany telo taogno sy volandraiky sy telo ambin'ny folandro miampy dimy andro tany fiadanana anjareo fa tsy ho anahy non zay monsieur le président monsieur le premier ministre marary zay io marary vatako marary foko marary sainko marary falahy ka tsy zakako i poste atotrare anahy za raha amin'ny 7 minutes zay ndresaka teo de nitsy président Rajoelina nijery ahy ary teo za ohatran'ny niderazy amin'le fahatanorano raha ohatran'ny taogno jereny taminay lala mianaka izy zandry fa le réaction igny ohatran'ny miapprécieko nanginy izy fanao igny 2 minutes farany ty monsieur le gafin lehibe sotranao aho sy ny fandavanao nosoravanao fa noho ny fanananao probité morale et intellectuelle ny ankamaroan'ologno izy izy amin'ny zavatra ohatran'io na zavatra hainy tsy ho vitany ekeny fogna satria tian'le toerana zay ny vokatriny zava-nisy tamin'ny 2002 ary amaragna ko azy angamba tamin'ny 2007 tsy zany anatrika azy fa teto mahajanga ny sion'le zavatra nandehandeha tagny président Ravalomano nitsangatsanga tantanàna tany sy fantako zay olonresany tagny dia nisy olonjeny tompony andraikitra tato amin'ny commune sy mpiara-miango amin'izareo rolahy da moa tsy anao agnarolo mety sarotry zay fa n'ologno rolahy reo nresany hoe oleretsy ahoana zay monsieur le président hay le gouverneur anareo ka olona tsara fanape ao izy rolahy reo regny teto na efanaraka amin'ologno na miavagna amin'ologno tsy tia miady amin'ologno sisy eo izy ngaraino hoe migadagada fahatany le dala mikan'izany ankamaroan'ologno tao raha naroso any fogna de ankomaitazy ary misy namagna raiky mampalahelo colonel aviateur nigadragna tao maty amponja tampoko mitsara iny non lieu zay nyazo le tsy milo nefa maty tamponja zay raha zay mamela takatry marobe ohatran'izany koa izany lahy ministre Betsefira tagnidigo raha ava agny tomobily na ziaby nalain'jareo nalain'jareo nkiriny ny araiky katikaty nampidiriny tamitsika ty Majunga teto petraka tamin'ny résidence ny faritany teo izy no vo tonga agny ala kafe ambanjany natana faty fa tsy motrera anaty ary zay naleon'ny ministre Betsefira hatramin'ny 2002 tsara boboteto ary tsy izy rery marobe ny namagna ohatran'izany ka za hoe mamaramaragna azy nenozy tsongoagnany maty malegna andelimbelo ka tsara angamba ary tsy angamba fa tsara niandiniantsika lalina zava-miseho zao fotoagna zao fa raha zay sagnatsy an'izany miherigny le mandeha asa firerivo eky hiditry amponja am'tindrapira
ya zay ho an'ny tazo andraikitra ny fandray amin'ny raharaha-mpanjakana sy ny fitantanana teto amin'ny faritany Mahajanga. Eto ihany koa mialohany diroko amin'ny professeur Azafera, eto ihany koa Frankisy Georgico tsy nitazona ny raharaha-mpanjakana mivantana amin'ny mahampianatra Georgico mba niaigna an'izay ve nisy tsy ratsy ve niaigna tamin'ny 2002 tamin'ny fanatanterahana zay fianarana zay anareo raha teo amin'ny membre ny jeune leader tamin'ny manokana tamin'ny fotoanandron'izay zay tamin'izay aloha mbola tsy afinina fa mbola tany amin'ny classe de 6e fanapitapana ny fianarana ny zavatra nitranga misy tamin'izay dia teo koa moa tamin'ny fotoanandrony mba handraharahako ray aman-dreny tamin'ny fotoanandrony tamin'izay dia araka ny tenin'ny ray aman-dreny président teo président national teo hoe nisy foana tao ny fanakitsakanana mivantana tao ny ankolaka dia manahaka ny tamin'ny tokantrano nienako niena zay fanakitsakanana zay ankolaka zay satria handraharaha tamin'ny lafiny resaka hoditromby ray aman-drenay tamin'ny fotoanandrony zany tokony hoe akany Antananarivo direct nientina dia nisy zay fanakitsakanana zay dia anka fanangonana nientina tokony makany Antananarivo dia lasa ao anaty lakoronay ny entina tamin'ny fotoanandrony zay Amanarivo tao moa fa simba narina tao moa vitany tamin'ny fotoanandrony zay vevian'ny fialana zanadambo teo tsy efa afaka navoaka zay no neny manokana raha hoe fanontanian'ny Franky inona indray ny fiantraika mivantana ny aina sy hitana manodidina ny fiarahamonina hoantsika teto Mahajanga. Alohan'ny amaleko ny tenin'ny Andriamatoa Christian mamela nareo mierina ny fiarabana ho an'ny vahoaka ny Mahajanga zay manaraka n'izao tafatafa sy dinika amin'izao alikalina zao. Nantany moa Andriamatoa Christian hoe ahoana zany ny ainanao an'izay raharaha ny roa sy roa arivo zay. Anisan'ny tena ny ainana izay mivantana zany tenako satria tamin'ny fotoana zay zany zanaka mpitandro Filamina ny tenako ary garde du corps ny Andriamatoa ministre Azali Ben Marouf mialatsindra manonona ny anarany ny tena papako zany. Dia iarahantsika malala moa raha nandalo teo tamin'ny 2002 raha vao nitady fahefana zany Andriamatoa Ravalomanana nanery fa hoe ho lany izy tamin'ny premier tour nefa zay hita mihitsy fa hoe tsy lany izy tamin'ny premier tour tokony izy deuxième tour fa nitereny hoe ho lany izy. Dia namorona ireo zanadambo zay namena fitaovam-piadiana namakivaky an'ity Madagasikara ty ary tonga teto tamintsika Mahajanga zany atsika tena nizaka zay herisetra sy amboletra zay nataony Andriamatoa Marc Ravalomanana zay ka zay natonga ny tena hoe niainana zany mivantana ny tenako satria nanatanteraka ny asa ny papako en tant que garde du corps tsy nisy rahorao tamin'ny fiarahamonina fa hoe manatanteraka ny asany satria iarahantsika malala fa reo ministre reo zany samy manana droit am'izay garde du corps zay fa Andriamatoa Ravalomanana iarahantsika malala zany fa raha olona tsy mitovy firiana politika aminy tsy mitovy fomba fijery aminy tsy mitovy fisainana aminy dia fa hitany hoe manelingelina azy zay tonga dia fa natao azalambo fa isoranan'Andriamanitra moa tamin'ny fotoana zay tafitsoaka reo miaraka amin'ny monsieur le ministre nefa le zahay zanaka tena natsaro fangiry firina satria anatin'ny volana maro tsy nahita ray aman-dreny tsy hay velo tsy hay maty fa isoranan'Andriamanitra moa taty fa nangingina le raha dia nivoaka izy ary rehefa nivoaka tsy nifarana teo zany fa dia nahazo ny affectation disciplinaire. Ary iarahantsika malala amin'izany Marc Ravalomanana zany fa olona zay tsy mandraraha zany fihavanana zany nefa atsika malagasy iarahantsika mahita fa zany fihavana zany nisa soatoavina zay hiavan'ny malagasy amin'ny vahoaka maneran-tany zany fihavanana zany ka zany Andriamatoa Marc Ravalomanana zany tsy mandraraha zany fihavanana zany ka tsy zany mihitsy no filohampirenena tadiavin'ny malagasy vahoaka malagasy
satria vahoaka malagasy mila fihavanana, mila filaminana, mila fiarahamonina mirindra. Ka raha tonga eo izy iverina eo minoahy maromaro nareo fa ho folo avoeny ny amboletra zay nataony tamin'ny taona 2024 zavatra ho ataony io, satria raha nanaraka tsara atsika le tamin'ny débat tamin'ny alahady teo tamin'ny télévision nationale, tsy nisy zavatra nivoaka amin'ny vavany Andriamatoa Ravalomany raha tsy hoe raharany 2024. Dikan'izay zany hita fa hoe manana zay esprit revanchard zay zany hoe toetsaina tia hamalyfaty zany izy. Ka eto zany itodiako amintsika vahoaka malagasy, indrindra atsika vahoaka ny Mahajanga, mbola fotoana tsara zao fa atsika mandiniky sy misaintsaina misafidy zay ho ataontsika amin'ny 27 volana Desambra. Hitatsika ireo candidat roa reo tsisy vahiny amintsika, iarahantsika malala na izy Marc Ravalomanana na président Andry Rajoelina, olo efa samby nitondra teo reo. Hitatsika zavatra nataondreo. Zany Ravalomanana zany angeny tamin'izy teo ampitondrana iarahantsika malala fa ny fitondrany firenena na mpifangaroana ny fitondrany orinasany. Ary teto Madagasikara zany raha vao orinasa na nembatsembana ny orinasany dia nataony zay amotiana nireo orinasa reo, dia maro iarahantsika malala fa maro orinasa teto Madagasikara ny voniny io Andriamatoa Ravalomanana mba hisongadinany orinasany. Tsy nisy orinasa nisongadina teto Madagasikara tsy zany tiko zany. No fisongadinany tiko niteraka ny magro. Fa zay nanelinge orinasany hafa na nitany hoe nanelingelina azy dia ny voniny iarahantsika malala fa zany sankany ambony io zany ane namokatra ciment tena hoe meilleure qualité teo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Fa ny voniny Andriamatoa Ravalomanana zany satria tia nafatra ciment avy any ivelany izy mba ahafahany manao business eto Madagasikara, dia ny voniny zany iarahantsika malala araka ny lazainy ray aman-dreny professeur Rabesa teo zany Akoalma zany na melo vahoaka manaliny teto Majunga. Fa nataony Andriamatoa Ravalomanana zay namoty anazy jusqu'à reo mpandrara tompony Akoalma nitsoka nitondra ny volandreo nitsoka reo. Zay zany tsy hitako hoe ino tombotsoa ho azon'ny firenena vahoaka malagasy raha ohatra ka io iverina eo Andriamatoa Ravalomanana. Ka zay natonga anay hoe mandinia tsara atsika vahoaka ny malagasy indrindra vahoaka Mahajanga fa araka ny fitendrazantsika hoe lasa tsy fanadino nitondra na hirifiro atsika zany ny fitondran'ny Andriamatoa Marc Ravalomanana zany. Ka manentana atsika zany zaho eto hoe amin'ny 20 ny volana Desambra aza misalasala androtsaka ny vatony Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina zay candidat numéro 13 zay hitatsika zava-bitany teo tamin'izy nitondra tamin'ny 2024 iarahantsika malala fa tamin'izy nitondra tetezamita tsy nisy fanampiana avy any ivelany, nefa afaka nampivoatra ny fiainany vahoaka malagasy izy ary nampiakatra ny arikarenan'ny firenena malagasy izy tamin'ny fotoana zay. Noho ny fahaizany tantana na dia tsy eo tsisy aza zay famatsiana avy any ivelany zay, afaka niaina foana vahoaka malagasy, afaka nitady zay hoaniny. Fa tamin'ny fitondran'ny Ravalomanana zany ane hanohaninao androany tadiavinao androany, ary anao raha vao tsy mitovy firena politika aminazy dia fa eritreretiny fa fahavalony. Nefa vahoaka malagasy zay tsy hoe rehefa tsy nandany anao na hoe tsy nitovy firena politika aminao dia hoe enjena. Vahoaka malagasy dia iray. Nefa zay tsy nisy tamin'ny Andriamatoa Marc Ravalomanana, lasa hoe fiarahamonina feno lonilony zay zavatra niainantsika teto Mahajanga. Ka tsy iverena mba tsy iverenan'izay mahaiza mandinika tsara atsika amin'io aneo safiditsika amin'ny 27 volana Desambra mba andatsaka vato ho an'ny Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina, satria io ihany zany no vahaolana amin'ity firenentsika ity zay efa latsaka anatin'ny krizy. Ary izy koa zany hita fa hoe manana ny vina zay tondrasany firenentsika zay amin'ny alalan'ny UEM, ka aza misalasala isika manome vato azy sotra be. Mandeha dia mandeha ny fotoanantsika efa tapitra amaraparanazy tsika tony sy ho an'ny vahinina saina. Fanontaniana farany apetrako amin'ny professeur Rabesa Zafer Antoine no sady amaraparanany ihany koa izao fiarahantsika zao mialoha ny anakatonany Tony ny fiarahantsika. Iaraha malala am'izao professeur amin'ny toedra raha-pirenena misy ireo laza hoe victime 2002 namela ny Ravalomanana. Raha miaino ny fomba firesaka anareo teo hoe tsy mamela an'izay zavatra efa nandalo zay. Ny fanontaniana tiako apetraka hoe anareo ty moa zany le hoe mila tonona zay aloha question voalohany, dia avy eo koa hoe
tena hoe tsy nomena vola satria zay koa resaka mandalo ambadika mato reny miaraka reny miaritra ny marary de efa misy tambiny angamba ao vao hoe manaiky zay fiarahana amin'ny candidat la rana fadimy am'roapolo zay aiza ho aiza am'izay ny fipetraka sy ny fomba fijerinareo andreo namana victime 2002 nefa efa namela zay nefa rehefa jerena ry professeur ato ihany koa andriamato ministre mbola sarotra ny anadininy lasa ny anjady tamin'ny tsirairay moa tsy fitambarany be sy ny maro matoa zao manao tatitra ny zavatra ny ainako dia ny iriko mba tsy verenan'intsona amin'ny kafa zany hoe na de olona mitsangana ho fahavaloko aza de tsy iriko ho azy zany hoe tsy afaka mody ny tanindrazana mandritra ny fitotaona izany zany tsy milaza fa de hoe tsy misy famelakely koa fa ny maromarina kokoa tokony tenena angambany mba miandro koa zay le fibabohana avy amin'nga ravalomanana na de milaza fotsiny aza hoe misy koa tsy mety nataoko ka tsy tokony iverena litsony tsika samy malagasy ohatraohatran'izay ny fahitako azy ohatra zao nazy izy tany fivoriana tamin'ny CCI vato fa dia quelques secondes ny lazany azy hoe meny fa misy tsy mety tokoa nataoko fa de efa vita reny fa de efa vitany lasa reny fa ny metimety kokoa raha tonga teto Mahajanga izy ary matetika izy nandalo teto sarotra aminy ve mampiantso na mifanohe fotoana am'ireto olona ireto zay niatra ny mangidy taminy Andriamato ministre Tenile, Andriamato Azali, Andriamato Ndrenasolo, ny tenako, Andriamato Hussein Abdallah sy ny maro be deaibe clin zay baban'ny Tirangata izy mivory amin'ny toerana anankiray ny lazany hoe zao ny zavatra anseho tamin'ireny ka aoka ianareo mba amela mavesatra zany amin'ny ravalomanana satria mihevitra izy fa ambony ny malagasy hafa no izy raha mba nanao an'izay kosa izy eloko baboana ho izy ny gasy mody rariny ka ho andreo olona zay manatona azy andatsabato ho azy samy manana ny safidiny mo ny tsirairay ny ady mbola veriko ihany tsy mety ho ako tsy mampahafantatra ho andrehetra mampahalala ny zavatra misy zavatra ny ainana ny zavatra mahavava olombelona ny tenako ka ny fampizarana amin'io mba hahafahan'ny tsirairay efa tonga ny 19 décembre manana lanja kokoa aminy ny toerana metrahana nyny vaton'iny masovosakay io ary indrindraindrindra ny ravokazona nintsana ozy izy ny malagasy ny amin'ny manaraka no atao tsaratsara kokoa ka ny ho manaraka io tsy ho tsaratsara mihitsy raha mbola ty rangaty ny ho eo mitamberina daholo ny zava-dratsy nataony mahafantatra officier be deaibe misy niara-niaratra tamiko tany andafy généraux maty tany amin'ny prison raha tsy elazy fotsiny hoe général Andrianaivitra général Boba ahoana ny tokony fampiresahana ny fianakaviany reny tsy zay ve ny tena zava-dehibe alohan'ny ilazanao hoe tsy nisy ny 2002 2009 ny misy fa raha laninareo de mandeha daholo kapokako daholo rehetrarehetra fa mandeha ho azy tsy ohatran'izany ny fandehana raha-pirenena tsy ohatran'izany fampiavahana ny malagasy ireo candidat reo moa koa samy manana ny teny ataony daholo ary matetika te verimberiko amin'ny fivoriana amin'ny leader fanilo rehefa nareo miheny mpanao politika tsy ny zavatra teneniny no arahana eno izy fa ny tena zavatra goavana de ny zavatra nataony sy ataony iny ihany nafanao mitsara mpanao politika zay ny mahatonga nay ny teny hoe raha ny nataon'izy roa reo no jerena fa tsy ny zavatra kasainy hatao fa ny efa nataony sy vitany dia maivandanja ary tena maivandanja le matomaro karavalomanana mety ary metimety lavitra ho an'ny tombontsoa malagasy mifidy any candidat laharana fahatelomelo ny teny an'izany tsy hoe nahazo ranorano manokana tsy nahazo vola avy any amin'ny ravalomanana fa nahazo avy aty amin'ny andrajoela tsy zay mihitsy zao no lazaiko tsika eto Mahajanga indrindra fa ho an'ny fianakaviako raha ny tsy fitiavany ravalomanana nahako zay nasehono amin'ny sehatra maro milaza izy ampahabe maso fa zany ambassadeur any Allemagne zany ka mpampianatra SVT amin'ny collège ane zany
zavatra mpampianatra tsotra zany tsy tantiny ny mahita malagasy avy anindran-tany ka mahalala mihoatra azy zavatra zakana ary tsy ho zakany fahitako azy raha mbola manana andraikitra izy ka zay nylazeko hoe tsy tafody teto Madagasikara ny tenako nisahana zavatra maro tao aorianan'izay raha tsy teo ny candidat larana fahatelo ambin'ny folo io tsy mahafantatra akory io fa rehefa tonga ny 2009 2011 ny latsaka au président université ny Mahajanga lany dia niantso azy indray ariva any an-trano monsieur le professeur mani raha asa aminao za tsy fantany za tsy mahafantatra azy za tsy teto fa izy nanao ny mouvement 2009 niaraka tamin'ny lidera fanilo zany mendrika fantarina mpahalalana ny besinoaro mpahalalako ny fianakaviako raha tsy teo io dia tsy nahavita ny zavatra nataoko tao université ny Mahajanga io tenako tsy nahavita ny zavatra nataoko tamin'ny ministère de l'enseignement supérieur tsy nahavita zavatra maro teto amin'ny fiarahamonina ho feny fanontaniana napetraka ny Christian teo alefa moa zany mba ho tsakotsakoiny rehetra tsy misy akiteritery io tsy misy hoe ka ianareo moa zany rehefa nahitahita ianareo fa nahita ranorano ka zay koa mba miandry ny anjaranay amin'ny marikaravalomanana fa ianareo fa nazo tamin'ny toerakafo tsy ohatran'izay ny fipetrany amin'ity fividianana ity mahafantatra mahalala dia mizara ao aminareo ary mampitandrina fa raha mitadiny metimety atsika ho an'ny malagasy numéro candidat larana fahatelo ambin'ny folo ny antenaitsika raha tsy miteny hoe dia tsy maintsy io zany ny avahany olana rehetrarehetra tsy ohatr'izay mihitsy fa io ny antenaitsika angamba mba hanadinoana tanteraka ny aizina nentiny fotoana fohy nefa angidy nentiny président Marc Ravalomanana aoka iny tsy verenana tsony ohatran'izay ny fahitany lidera fanilo azy ary alohan'ny amaranako ny teny moa dia misaotra anareo moralatsy misalasala nanasanay misaotra an'ireto olona indrindra fa zokobe ankatoaviako ato fandimpotoerana moa zay tao amin'ny ministère ary niara-ny asa hatramin'era zay tamin'izay ambassadeur vahiny ao an-tranonao matetika betsaka ny zavatra lerahanay ny asa ny ato amin'ny lidera fanilo moa milaza amin'ny tanora rehetra amin'ny association des étudiants lidera fanilo fa dia mitohy ny fampianarana fampizarana traikefa amin'ny antoko lidera fanilo dia profon'izany reto tanora reto isaky ny université zay manan'io association io ary ny tanora ato amin'ny bureau de coordination régionale dia manao famelabelarana sy adevitra matetika amiko amin'ny toerana izay tsy aiza kory fa misiègenay dia ao an-tranoko eto Mahajanga saotra nareo tompoko ianary tapitra ny fandarantsika fiarana tamin'ity takariva ity soranareo efatra mirala mianaka ny vahiny nitondra ny fampizara ihany keo ny ainanareo ny zavanisy tamin'ny taona 2012 iny sy ny antoko lidera fanilo zay naneo amin'ny fomba ofisialy ny fanoanany ary ampandany ihany koa ny kandalarana fahatelo ambin'ny folo amin'ny fidianana fipirenena tanterana 20 décembre ho avy izao nankio namana Christian vao viva Mahajanga nanaiky niara nanolotra tamiko ny fandarana tamin'ity takariva ity fotoana metrahanay ihany keo ny mandra-piona mandra-pitafa ho amintsika ho amin'ny manaraka indray tompo kilasy tompo vavy